Za zany dia candidat d'ouverture, izany hoe araka izany ara-bakiteny dia misokatra. Misy association atao hoe Iarivo Mitambatra izay no manolotra ahy hilatsahako ho fidiana ben'ny tanàna. Ka misokatra ho an'ny rehetra na nareo na iza na iza amin'ny maha candidat d'ouverture. Araka izany anarana hoe Iarivo Mitambatra izany, association mitambatra ilay izy dia misokatra ho an'ny rehetra izany. Izay izany ilay izy ka afaka manohana ahy daholo na iza na iza. Na antoko politika. Fanontaniana hoe logo entinao ve logo ny FDM? Logo Iarivo Mitambatra. Ah, ho hitanareo ilay izy fa tary efa nisy nahita azy. Tary amin'ny QG quartier général tary. Logo Iarivo Mitambatra. Inona tompoko ny antony fihemorana fotoana raha fifidianana? Ah, resaka teknika angamba izay fa tsy anjaran'ny kandida ka. Ny tiako ho fantatra hoe le Arivo Mitambatra ve eto Antananarivo ihany sa manerana Madagasikara? Eto Antananarivo ihany, hatreto aloha, satria Antananarivo aloha izany izao no ilatsahan'ny kandida, eo ihany koa manavanana ny kandida Hery Rafalimanana. Afaka lazaina ve hoe inona no laharam-pahamehan'ny kandida Hery Rafalimanana? Teboka telo angamba na efatra lehibe an, tanàna madio an. Tanàna madio sy milamina, fiarahamonina mirindra, vohitsara mandroso. Izay aloha ny laharam-pahamehana tena manaintaina ny olona izao. Misy antony manokana ve hoe efa ora farany vao tonga vao hametraka ny. Hitantsika moa eto fa misy embouteillage ohatran'ny lalam-pifamoivoizana rehetra ihany. Ny ahy zany ny masaka ao anatin'ny saiko an, dia fampandrosoana an'Antananarivo. Potika Antananarivo an, dia mila harenina. Fantatrareo ny fomba fiasako tamin'ny za PDS an, dia mampandroso an'Antananarivo ihany ny masaka ao anatin'ny saiko. Sy iantsoiko ny namana sy ny havana rehetra, mivoha ny varavarana satria tsy vitan'olona samirery an, fampandrosoana an'Antananarivo. Misaotra tompoko.